Arahinao izao eto amin'ny CM Radio. Diso safidy. Tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara. Maholitiana Nomenjanahary, Hasina Fitia, niaraka tamin'i. Fitahiantsoa ATN, Niaina Razafy ary Tahiana Nantenaina. Nandray feo. Tonona Fitiavana. Nanantontosa. Ramose Tatanta. Diso safidy. Andro voalohany. Jereo indrindra akia ity olona manantona antsika ity e. Aiza akia? Arako akia io ka. Efa ialana mbola manarakaraka ihany. Tena tsy mahalala tsy tiana tsy. Eh, ndry kosa akia. Aza atao an'izany izy ko. Izy ary hitako tena tia be an-dry ery. Izy no tia ahy fa za tsy tia azy akory e. Hum. Diso safidy akia za niaraka tamin'io a. Neveriko fa bandy mpanan-karena ny an-dry kay bandy tsy afaka. Aroaka aloha akia izay fa fitia akaiky ity izy a. Manao ahoana nareo roa vavy? Salama tsara? Ie, salama tsara Safidy a. Salama. Eh, tsara aloha rehefa salama nareo roa vavy e. Za koa salama tsara ohatranareo iny. Hum, ka inona vaovaonareo aloha e? Tsisy vaovao fa le mahita anao no mankaleo be. Aizako isan'andro izao dia mihaona amiko foana. Aa, tena leo anao ary Safidy a. Andray kosa akia ry Malala a. Ka fitiavako anao anie manery ahy hihaona aminao isan'andro ohatr'izao e. Tena tiako anie ianao ry Harena e. Izany foana ny anao. Isan'andro izao dia milaza an'izany foana. Sady aleo tonga dia tsorina aminao ny marina fa za tsy tia anao izany intsony e. Aza dia mivazivazy ratsy ohatran'io moa ry Harena a. Mifankatia ve izy ohatrantsika roa e? Miaraka foana raha mbola andro koa ny andro. Tonga amin'ilay iriny mihitsy hoe na hatrany amin'ny WC aza miaraka ko. Taloha izany fa tsy izao intsony. Taloha aho nitia anao fa izao aho tena leo tanteraka ny foko sy ny saiko. Fa inona kosa akia ny antony a? Hum? Satria ianao bandy tsisy fotony e. Andray? Izaho nieritreritra hoe zanaka deba ianao. Hay kay sady tsy an'asa no tsy manam-bola. Ah, lasa halako e. Hay, azafady aloha vetivety fa misy miantso aho. Vetivety. Allô? Eny tompoko. Nenitoa Lisy ve? Hay, zao dia zao aho dia ho avy ka. Ah, antsasak'adiny raha ela indrindra. Misaotra tompoko. Eh, azafady ry izy roa vavy fa andao anareo vetivety aho fa misy fianakaviana maty hono eny Anosizato eny dia andeha hamonjy an'izay aloha. Angaha? Miala tsiny fa tampoka be koa ilay izy e. Manaraka akia isika roa ry Harena miresaka tsara. Na tsy hiresaka intsony aza tsy maninona ka. Ianao kosa e. Eo aloha oroka kely ary e. Mbay tany e. Iza koa ny hifanoroka aminao ety amason'olona ety. Mandra-pihaona izany ko. Lasa mandeha any e. Ndry kosa akia! Sao dia mba tsy mety kosa ireny nataon-dry azy teo ireny ka. Ohatr'ireny akia nanaovana azy rehefa tsy mahalala tsy tiana. Andray. Ary ndao handeha amin'izay fa tsy. Ndao ary e. Dia ahoana kely kala rena? Inona vaovao? Io indray fano. Efa tenenina foana ianao hoe aza atao an'izany kala iarena izany hoa za fa tsy tiako. Ataovy hoe iarena fotsiny na malala dia ampy. Aza ampiana izany kialakalo izany ka! Ohatr'ireny hoe olona avy any ambanivohitra be ireny ve rangahy ilay sipako? Eny indray ary e! Dia ahoana izany ny paikantsika roa androany e? An? Handeha ho aiza? Ianao izao no mahalala ny tokony halehantsika androany ko! Izaho anie kofehy manara-panjaitra fotsiny e! Izay hitondranao ahy lesy malala a! Zany a! Ie. Dia manaiky izany re raha ilazako hoe mba ento any amin'ny lanitra fahafito aho? Tonga dia entiko eny avy hatrany ianao. Izany eo ary fano ka tena tia anao e! Tiako raha mba lasa mpivady tsika roa. Aiza! Hum, mbola hita eo aloha izany tsika hivady izany e! Dia manaiky izany ianao za raha ho entiko any an-trano sa ahoana? Tsisy olona mihitsy manko ao izao dia tsisy mpanelingelina mihitsy tsika roa raha hoe ho any izao. Ndao fa tsy maninona. Fafana a, misy zavatra kely angatahako aminao ity azafady. Fa inona akia izany? Lazao fa omeko raha azoko omena e. Misy robe izay hoa ary tena tiako be nefa tsy manam-bola hividianana azy aho e. Tena izay no angatahako aminao raha mba mety. Fa ohatrinona anefa izany e? Iray hetsy ariary. Lafo ilay izy fa tsara sady mety be amiko. Hay ve izay iray hetsy fotsiny e! Izany koa ve dia lafo e! Mora be ary izany ko! Ndao fa hovidiantsika izany e! Mbola ampiako zavatra hafa raha mbola misy zavatra tian-dry. Hay! Misaotra! Misaotra betsaka lesy malala. Izay mihitsy anie ilay tsy hafozako anao ity e! Izay rehetra nangatahako taminao mantsy notanterahanao avokoa. Misaotra Fano a! Esy, tsisy tokony hisaoran-dry anah izany e! Ampafiry mbola ho ataoko anao anefa izany. Ataoko mihitsy izay hahasambatra anao fa aza matahotra e! Za indray a! Mampirevy sipa kely mihitsy aho. Izay anie no tsy hafozan'ny sipanah e! Maninona? Sipa iza izany? Tsa, ianao koa izany taitaitra be tsy. Ireo sipa kely mpangataka ao an-tanàna ao re izany a! Ary izy saro-piaro a! Nahoana mihitsy moa izaho no tsy ho saro-piaro amin'ny olon-tiako e? Ah, ka ndao ary tsika andeha amin'izay e! Ahoana akia ny fahitandry anah ao anatin'ilay raoby? Tsara e? Oay ô! Tena tsara be kia! Mety be amin-dry! Iny ve kia tsy lafo be nividianan-dry azy? Tena lafo be tokoa aloha e! Iray hetsy be izao ko! Angaha kia? Fa tsy izaho aloha no nividy azy an! F'iza kia? I Fano kia! Mbola nividianany peratra volamena koa aza anie kia e! Fa adinoko any an-trano ilay izy. Ay! Sambatra mihitsy kia izaho miaraka amin'iny bandy iny a! Izay angatahako rehetra omena anà daholo. Iarena a! Dia ahoana izany raha fantatr'i Safidy fa miaraka ndry sy Fano? Inona no rarahiko an'izay safidin-dry ihany e! Any indray? Olona sady tsy hira no tsy hanao tsianjery iny koa ataoko inona intsony e! Aleo fantany mihitsy ny fiarahanay sy Fano amin'izay misaraka amiko izy. Izaho koa anie akia efa tena ela no te hisaraka amin'iny fa izy mbola misisika miaraka amiko ihany e! F'inona anefa no tena tsy itiavan-dry azy iny e? Izy ny akia sady bogosy no tsara fanahy e! Ka tsisy dikany akia izany bogosité sy hatsaram-panahy izany a! Rehefa tsy manam-bola, sipa iza koa no hiaraka amin'ny bandy tsy manam-bola izany amin'izao fotoana izao ozy ndry? Raha tsy hoe sipa mitapy nga? Tsy mahavita ny plaisir-ko akia iny dia elako a! Raha za aloha no eo amin'ny toeran-dry dia tsy hisaraka amin'ny safidy izany aho e! Tovolahy ohatr'ireny akia no tsara fanambady a! Sady manaja no tena tia. Ka ndry izany fa tsy za e! Iny alaivo raha tian-dry. Marina? Hum! Tena ho alaiko tokoa anie e! Alaivo e! Hum! Nefa hozy aho amin-dry hoe aza mijabaka amin'izy sao hanenina a! Mba bandy be vola ry kala erahana a! Mba reny mahatolotolotra ireny erahana raha te ho sambatra ndry. Hum! Tovolahy tiako sy tia ahy iny tedaviko fa tsy resaka vola sy harena izany a! Ny fitiavany dia efa ataoko ampy ahy. Izay hitan-dry fa mety atao e! Efa lehibe ndry ka mahalala ny tokony atao sy ny tsy tokony atao. Lazaiko an-dry an! Fa rehefa atao izao mariazinay sy Fano dia dia atao makotrokotroka be mihitsy. Miditra espace dia mizesta eraky ny tanàna miaraka amin'ny fiara raitra be. Safidy angaha vitan'izany ozy ndry ka! Za akia tsy mila an'izay makotrokotroka be izany an! Ny fahavitany fotsiny no zava-dehibe. Samy manana ny feeling tokoa ny tsirairay a! Zay ve sa mbola misy zavatra hafa hojerentsika? Tsy efa azo daholo kosa ve izay zavatra saika hovidintsika? Efa azo daholo ka. Tsisy zavatra hovidintsika intsony. Ay, ka andao hody amin'izay ary e. Eh, Iarena! Iarena! Fa, fa iza koa ity bandy tsy mahalala fomba miantsoantso anao ity Iarena? Fantatrao angaha io? Aa ka, tsy mahafantatra anazy aho. Mety ho ladala koa angamba io. Iarena a! F'iza io mifampitantana aminao io e? Hum? F'iza moa ianao no miseho mahafantatra anahy azafady nefa ianao aza tsy fantatro akory? Iarena a! Fa inona indray ity mody fanina ity e? Safidy ihany akia ilay olon-tianao. Hum, ahoana izany ry Arena? Hay ianao mampirafy anahy? Haingana io izany ry Fano a! Mbola te hampiady antsika fotsiny io. Andray ry Arena. Tsy olon-tiana io izany a! Io aza tsy fantatro akory ko. Fa maninona anefa ny hampijalianao ohatr'izao e? Fahafinaretana ho anao mihitsy no mampijaly ahy. Fa inona aloha no tena marina amin'ity resaka ity e? Mifankafantatra nareo sa tsia? An? Ny tena marina ry akama dia mpifankatia za sy Harena. Tsy izay vao tadidiko ry Fano a! Io ilay bandy nanadala ahy tamin'iny. Tsy nanaiky niaraka taminy aho dia izao no ataony. Aza mandainga ianao e! Olona mifankatia tsika ary efa nikasa hivady mihitsy. Ty nga adala? Iza koa ny hanambady an'ity mahantra velona io? Ndao andeha tsika ry Fano fa efa maly amin'ny adala ve a? Aa, tsisy miala eto fa mila miaraka amiko mody ianao ry Harena a! Oadray le ty! Fa nahoana kosa izy no azonina ohatran'izao? Avotsory ny tanan'lah raha tsy te hahazo amiko ialahy. Rehefa tsy zaka lesy le zanak'olona dia mba mahaiza mipetraka fa tsy ratsy saina ohatran'io an! Ka mbola tiako anie hoa io aminao e! Ka tsy hamototra zany ialahy an! Ary vitaiko eto le ty fa miseho milay a! Tonga dia vonoa mihitsy ho tonga saina ry Fano a! Aa ka! Oka, oka lesy fa resy aho, oka. Ka lasa mikisaka any ialahy e! Mbola zazakely aho no hikisakako. Ao fa hiala eto aho e! Lasa mihitsy ialahy mipahany fa bandy tsisy fotony tsy. Diso safidy. Tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Naolitiana Nomenjanahary, Hasina Fitia, niaraka tamin'i. Fitahintsoa ATN, Niaina Razafy ary Tahina Nantenaina. Nandray feo. Tonona fitiavana. Nanatontosa. Ramose Tatanta. Diso safidy. Rahampitso ny tohiny.